raha misy aminareo manana omby zato ka very ny iray, moa tsy hamela ny 7 ve izy ka handihikatsaka ny ray io mandra-pahitany azy? Betsaka ireo ondrovery tao an-tanànan'ny Turin tamin'ny andron'ny Don Bosco, ka hoy Don Kafasonama niatry ny ela taminy. Mandehana ary jereo ny manodidina anao. Ary dia nianatra namantatra ny fahorian'ny tanora teny an-tsisy tanàna teny Don Bosco, ka nanomboka ny alady voalohany araka ny fijoroana vavolombelona nataon'ny Michael Roa, dia nanomboka ny tetin'ny tanàna i Don Bosco mba hahitany zava-misy ara-moraly ny ainan'ny tanora, ka tena nanohina sy fatratra izany. Ny ainan'ny fadisompana tenana izy, nahitareo zatovo ny karentsy fotsiny manerana ny lalana, tsy nanao na inona na inona, tsy anasa, kivy, ary vonina ny anao ny ratsy. Nahita tanora maro tao anatin'ny salantaona isan-karazany ho hiatrany ny fijoroana vavolombelona nataon'ny Michael Roa, izay nirenireny teny an-tampon-tanety, ary indrindra manodidina ny tanàna, ny lalao, ny famono, ny teny ratsy, ary mahavanony zava-doza tsy ampoizina koa azy. Indray andro anefa tany am-ponja dia tsy voatazony intsony ny ranomasina, ka tsy karitra ireo tanora izany, ka hoy izy ireo: fa nahoana no mitomany io pretra io? Na ny reniko aza mba hitomany raha mahita aty. Ny fianakaviam-be salesianina no ilay reny mitomany an'ilay zanany. La situazione non è cambiata. Mbola tsy niova ny zava-misy. La strage degli innocenti. Mbola mitohy ny famonoana ireo zaza tsy manatsiny. Per troppi giovani. Ho an'ny tanora maro toy ny tamin'ny andron'ny Don Bosco, dia mbola mikatona ireo varavarana ety an-tany, ary mbola mikatona toy izany ihany koa ny varavaran'ny lanitra. Nel loro cielo tsy mba misy kitana mamiratra eny amin'ny lanitra izy ireo, tsy misy faravodilanitra hitodiana manoloana azy ireo. Eo antsoriny tsy mba misy olona na dia iray azy mankahery azy ireo. Forza di resistere.
Noi saremo sempre amici, vero? Mpinamana foana isika sa tsy marina izany. È la prima parola di Don Bosco. Izany ny teny voalohany nolazainy Don Bosco ary dia nisokatra ny danadana ho an'ireo tanora ny varavarana voalohany dia ny varavarany fony. Il futuro entra in Ary dia noi niditra ao come amintsika prima toy ny dingana voalohany come ny una hoavy. profezia. Toy ny faminaniana ny hoavy ihany koa. Ny renirano dia manomboka amin'ny ranonorana indray mitete ary ny alina manomboka amin'ny kintana iray voalohany. La provvidenza Ny fitsimbian'Andriamanitra dia tsy malala afa-tsy ny olona eny an-dalana. Olona mihetsika, la gente che si è alzata mitraka sy mamindra, per un anticipo di manana fiducia fitokisana concesso mialohan'Andriamanitra, a Dio e al proprio domani. mivoaka ary manantona ny hafa. Uscire e andare incontro. Questa è la nostra chiamata per riconoscere Io no antso la antsika bellezza nascosta mba hahalala ny hatsarana miafina ao anatin'ny olombelona tsirairay la sua avy, dignità, ny fahamendrehany, ny alebiazany, toy ny endrik'Andriamanitra sy ny zanakiny ray. lo Spirito Santo Ka ny fanahy masina dia maniry hanosika antsika hivoaka amin'ny tenantsika sy hamina ny hafa ampitiavana ary hikatsaka ny soa azy cercare ireo. il loro bene. Per questo sempre meglio vivere la fede insieme. Ka noho izany dia tsara mandrakariva ny miara-miaina ny finoana sy maneho ny fitiavantsika ny fiarah-miaina eo ampizarana amin'ny hafa ny fitiavantsika, ny fotoantsika, ny finoantsika ary ny tebotebontsika. E le nostre inquietudini. Perché Satria insieme, raha miaraka dia ho mora kokoa ny zavatra rehetra. perché oggi Fa nahoana no mikiakiaka ny tanora ankehitriny. gridano perché Mikiakiaka izy satria tsy misy mpiaino izy ireo na iza na iza. Tsy misy miay ireo olana trehany. Tsy ampy ny fiarovana azy ireo, ny fiofanana sy ny fampidirana azy ireo ao anatin'ny tontolon'ny asa. inserzione al lavoro. Hanno davanti solo un maledetto muro. Rindrina voahozina ihany no manoloana azy ireo. Dia olona maro toy ny biriky. Ka hoy ny rindrina hoe manana faharetana ianareo ary mitadiava E vahaolana. arrangiatevi. Come Don Bosco. Ka tahaka ny Don Bosco, ndeha harodantsika ny rindrina ary andeha ho enointsika ny feon'izy ireo. Voglio essere felice. Voglio amicizie reali, non solo virtuali. Queremos construir un futuro juntos. Vorrei sentirmi meno solo. Voglio essere rispettata. Duataji un rugantime. Quiero encontrar a alguien que escuche mi opinión. dama bëgg liggéey bu baax. Voglio far parte del cambiamento. Voglio vivere in un mondo più pulito. Quiero trabajar en mi ciudad. Voglio restare umana. C'è una giustizia e una cittadinanza. Misy fahamarinana sy fiainana ny maha olo-pirenena izay atsapana fa toy ny mpaminany ireo tanora ireo izay manova an'izao tontolo izao tranobe iombonana. E del futuro. Una cosa fu Zavatra iray no azoko antoka. Fomba tokana ihany no ahafahana manova an'izao tontolo izao dia ny fanabeazana. l'educazione. Un'educazione completa. Fanabeazana feno sy mafy izay manokatra ny varavaran'ny fiainana sy ny varavaran'ny lanitra. E la porta del cielo. Non possiamo avere paura. Tsy tokony atahotra isika. Avatiamo Ndeha il muro harodantsika ny rindriny fangatsiaha-po e lasciamo ary irrompere ndeha la velantsika porta. hiasa ny fanahy masina. Na dia mizotra amin'ny lala mangina aza strade isika. dove la terra è stata ridotta al silenzio sotto l'asfalto e il cemento. Non dobbiamo vendere le nostre Tsy orecchie. tokony hameditsika ny sofintsika. Non Tsy dobbiamo tokony più hameditsika vendere ny le fanahitsika. nostre anime. Dobbiamo ringiovanire e trovare Tsy maintsy miha tanora isika per vedere ary mikaroka maso hibanjinana an'ireo voary sy ireo zavatra tsy hitantsika. e la forza e il coraggio. Io no hery sy ny hafanam-po enti milaza hoe aoka izay ny fantrana, ny hanoanana amin'ny tsy fitoviana, ny fanimbanany tany amin'ny fivarotan'olona. Dobbiamo garantire un'occupazione piena e Tsy maintsy manomana asa mamokatra sy mendrika ho an'ny tanora isika. dignitoso per tutti. Questo significa Izany dia midika hoe manomboka indray ary isaky ny fanomboana dia eo mandrakariva ny rendy izay naseho ny Don Bosco tamin'ireo tanorany ho toy ny tsy azo petina, immaculé dia ilay vehivavy tsotra sy fenao mamina ary ny ainan-kafaliana ny vinan'Andriamanitra ho azy. vive con gioia il progetto che Dio ha su di lei. La presentò anche come ausiliare. Ary nasehony ihany koa ho toy ny vonjy, ho toy ny reny be fitiavana, miay ireo zanany lehilahy sy vehivavy mba ho afaka hiaina ny vinan'Andriamanitra ho an'izy ireo tsirairay avy. Dio ha su ciascuno di loro.
Tutto questo Don Bosco lo chiamò ireo rehetra ireo no nantsony Don Bosco ho politika ny rainay any an-danitra. Ao amin'ny vavaka rainay any an-danitra dia talaontsika isan'andro mba hatongava ny fanjakan'ilay raintsika any an-danitra ety an-tany. Dia hanorina fanjakana vaovao an'ny tanora sy miaraka amin'ny tanora isika. Fanjakan'Andriamanitra eto an-tany anio ary matetika isika no reraky ny miandry efa mihamarefy ny faharetan'ny tanora. Don Bosco nihetsikengany Don Bosco mba ho betsaka ireo tanora lehilahy sy vehivavy hanana ny ho avy ao anatin'ny sainy sy ny fony. Ka mampanabe sy mpitory ny vaovao mafaly amin'ny tanorantsika dia mitaky andram-piainana manokana izay azontsika nehoana amin'ny tanora amin'ny alalan'ny teny, ny fietsika, ny asa, fa tia azy ireo Andriamanitra ary ho azy dia tena sarobidy ianao. Tsy hoe zavatra tsy misy dikany ianao, tena manandanja ianao, tiany ianao ary miara-mizotra aminao izy. Ka izany indrindra no antony tsy hahafahantsika hijanona tsy ho mpitory ny vaovao mahafaly. Eo ampahafantarana fa ny fitoriana ny vaovao mahafaly dia fikatsahana ihany koa ny fivoarana ary mitaky ny tena fandraisana ny olona tsirairay sy ny vinan'Andriamanitra ho azy ireo. Ogni persona è il progetto che il Signore ha su di essa. Questa è la nostra vocazione. Izany no antso antsika hanome feon'ny tanora ary manofana mpitarika azo itokisana mpaminany vaovao ho an'ny olombelona marina sy tafavoaka eo amin'ny fiainana. Giusta e realizzata. Don Bosco vuole anche oggi mbola iriny Don Bosco ho sambatra ny tanora ankehitriny amin'izao fotoana izao sy ho aminy mandrakizay e celebrare ary ankalazany aina amin'ny fotoana izay atsapana fa tsy toa misy zavatra azo ankalazaina intsony. Nulla da celebrare. Ary rehefa nahita ilay ondry very ilay mpiandry ondry dia nataony teo antsoriny ary nentiny tampoka faliana. Niverina tany an-tranony izy ary niantso ireo mpifanolo-podirindrina taminy sy nanasa azy ireo hoe miaraha mifaly amiko satria hitako indray ilay ondriko very ilay iray ny vily lalana. Ary izy tamin'ireo tanora sokafy ny fety manomboka amin'ny dia ny tanora dia tsy atoraka intsony toy ny vato atsipy fa mandray ny maizy azy izy ary manomboka ho ary elatra ka mandeha ireo nofinofiny. Amin'ny tanora ankehitriny dia manana ny lanjany ny mozika sy ny dia ao anatin'ny tsiokany ho avy ka ireo mpivezivezy dia taitra ary mietsika sy mizotra indray. Mivoaza ianareo rehetra tsy maintsy miainga isika indro efa eto ny ho avy ary manokatra ny varavarana miposaka ny masoandro ary anjavona ny aizina.